Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falemiraba antsika lerako malala tratra ity talata faharaiky amby telopolo ny volana martsa ity. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny filazan-tsaramasina araka ny liokalioka toko faha roa amby roapolo, lioka toko faha roa amby roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaefatra, lioka toko faha roa amby roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra amin'ny anaran'i Jesoa. Ary efa mbe akaiky ny andro firavoravona fihinanana ny mofo tsy misy masirasira dia ilay andro atao hoe Paska. Ary ny loham-pisorona sy ny mpanoran-dalàna nitady izay hamonoany an'i Jesoa nefa natahotra ny olona izy. Fa Satana niditra tao anatin'ny Jodasy izay atao hoe Iskariota, anankiray tamin'ny 12 lahy, dia nakao amin'ny loham-pisorona sy ny lehiben'ny mpiambina izy ka niresaka taminy ny amin'izay hamadihany an'i Jesoa amin'ireo. Ray masina, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehefa niakatra tany Jerosalema Jesoa niseho tamin'ny maha-mpanjaka azy dia niororo ireo mpanoran-dalàna, ireo fariseo, ny lohan'ny mpisorona, ny sadoseo, dia samy niororo tamin'ny fandraisan'ny vahoaka an' Jesoa. Manrakariva mantsika rehefa mijery ny tantaran'i Jesoa niakatra tany Jerosalema dia jerentsika amin'ny solomasony hoe iny ilay Andriamanitra izay feno fanetretena. Tsy lavina fa tena Andriamanitra ny fanetreteny Jesoa, naterahany teny an-tranon'omby, ny fahatsoram-piainany, ny tranon'onenany tany Kapernaoma izay teneny manao hoe na dia ny ambodia aza manana ny lavaka isitrihany, manana ny toerana isitrihany, fa ny zanak'olona tsy manana dia izay ametrahany lohany akory aza. Saingy amin'ity niakaran'i Jesoa tany Jerosalema ity dia tsy dia tena amin'izay lafin'izay loatra. Fa Jesoa amin'ity niakatra tany Jerosalema ity dia tena nanao hetsika, izay nazo ilazana azy, fanairana mafy mihitsy ny vahoaka jiosy. Fanairana mafy ny vahoaka jiosy ny amin'ny maha-mpanjaka azy. Marina fa nitaingina zana-biriky izy. Saingy ny zana-biriky raha amin'ny fitaingenana zana-biriky tsy milaza mihitsy hoe mandefindefitra na marimarina kokoa hoe tsy niseho amin'ny maha-mpanjaka azy Jesoa. Ny zana-biriky dia fitaingena ny mpanjaka mihitsy tamin'ny andron'ny vanim-potoanan'ny antikité rehefa amin'ny vanim-potoanan'ny filaminan'ny tany, en temps de paix, amin'ny fotoana filaminan'ny tany dia mitaingina zana-biriky ny mpanjaka. Fa rehefa tonga amin'ny fotoanan'ny ady kosa dia mitaingina soavaly izy. Noho izany dia mila jerentsika amin'ny solomasony hoe amin'ity Jesoa niakatra tany Jerosalema ity dia Jesoa tsy niafiafy mihitsy fa Jesoa niseho amin'ny maha-mpanjaka azy, amin'ny hery sy ny fahefana amin'ny maha-mpanjaka azy, ary betsaka ireo olona izay niantsoantso an'izay maha-mpanjaka an' Jesoa izay. Jesoa efa nafantatra fa ho faty hitantsika intelo ny teny izy tamin'ny mpianatra ny amin'ny hoe ho faty izy ho atolotro amin'ny hazo fijaliana, na dia tsy azo ny mpianatra izany. Tahaka ny tsy nahazahoan'ny mpianatra raha teo koa ny fihetsiky Jesoa niakatra tany Jerosalema izay nahatonga ny olona nioby, ny faly tamin'ny alalan'ny sampan-kazo tsy ady tsisy inona azo ny mpianatra raha mamaky tsara ny filazantsaraka ny Marka isika dia tsy azo ny mpianatra na enina dia aty amin'ny Lioka aza dia tsy azo ny mpianatra inona ny dikany rehetrarehetra iny, tsy tena azony. Fa Jesoa dia nanazava niseho moa izany, naneho ny maha-mpanjaka azy, tsy maha-Andriamanitra feno sady mpanjaka azy. Amin'ity drapatanantsika eto mofinaina ity dia asehon'ny Lioka fa ireo mpanoran-dalàna sy ireo fariseo zany sy ny mpisorona no nitady hamono an' Jesoa.
mpitondra fivavahana, mpisorona, manam-pahaizana varam-pianarana tahaky ny mpanoratan-dalàna zany dia raha jerena tahaky ny hoe professeur des universités, olona nahita fianarana, olona intellectuel, mpisorona, olona zay mpanelanelana ny olona amin'Andriamanitra, nefa hoy ny filazan'ny Lukazy hoe io fa mitady hamono olona, mitady hamono an Jesosy. Mazava tsara zany araky ny filazantsara fa tsy Jesosy akory tsy nitady ny fahafatesana, tsy zay mihitsy. Jesosy tsy nitady ny fahafatesana. Marina fa niteny izy hoe hiakatra ho any Jerosalema ho faty hanolotra ny ainy hamonjy ny olo amin'ny hazo fijaliana. Fa Jesosy dia tsy nitady ny fahafatesana izy. Lalana ny diavy ny fahafatesana. Tsy maintsy ho lalova ny fahafatesana. Fa Jesosy tsy Andriamanitra ny fahafatesana sanatria ny vavy, fa ny fahavelomana. Marina fa tompony maty sy ny velona izy. Fa zao ny fahafatesana dia dingana ihany. Fa ny zava-dehibe amin' Jesosy de ny fiainana. Tsarotsika tsara ao amin'ny Jona 4:24-7:20 miteny Jesosy mazava tsara mihitsy manao hoe raha tsy latsaka amin'ny tany ny voambary ka maty de mitoetra foana izy. Fa raha mitoetra ohatra kosa ka lo izy, maty izy, de aveo mamokatra be. Ny dikan'izany dia ny tena planina ny Jesosy dia ny fahavelomana, ny fahavelomatsika. Ny devoly eto no ty fahafatesana, ny devoly eto no mamotika. Zay mahatonga ny hoe de niditra tao amin'ny Jodasy na atao hoe Iskariota, Satana, mba ho fitaovany fahafatesana hiaraka am'iretsy mpisorona sy mpanoratan-dalàna. Ray mantsy iveritsika fa amin'ny fiaina kristianina dehibe ny olona mieritreritra ny fahafatesana ho ataotsika hoe zavatra vahaolana amin'ny fiainana ka miantso fahafatesana, mitady fahafatesana, mikaroka fahafatesana, maniry no faty. Fa ny Jesosy tsy zay loatra ny tiany Jesosy, ny fandaharany Jesosy dia ny ananatsika fahavelomana ao anatin'ny fivelarana. Ny antony nahafatesany tao amin'ny hazo fijaliana dia ny ahavelona atsika eo ambany fahasoavany, tsy ho andevozo ny fahotana, ny fahavelomana za. Zay mahatonga ny tompony tena manao hoe zay rehetra velona ka mino aho tsy ho faty mandrakizay. Ny dika zany ny zava-dehibe dia ny fahavelomana. Fa ny mpitondra mikendry ny fahafatesana, ny mpamono olona de zao Satana sy ny miaramila. Eto ary dia aseho ny lioka tsara izay Jesosy mpanjaka izay, mitondra fiainana, mitondra fiadanana, mitondra fifaliana ho an'ny olona, ho an'ny mpino. Ary eto dia misy kosa lay ratsy izay feno fahakalana ka mitondra fahafatesana sy faharavana ho amin'ny fiainan'ny olona. Raha toa ka jerentsika hoe inona moa zany ary ny tena nahatonga ireto mpanoran-dalàna, ireto fariseo sy ny mpisorona nikendry ny hamono an' Jesosy. Zavatra anankiroa. Voalohany de izao ny fialonana. Ny fialonana an' Jesosy satria nanaraka an' Jesosy ny olona, niobe an' Jesosy ny olona, ary nideran' Jesosy ny olona, niafatra lay hoe hosana, hosana ho an'ny zanaky Davida. Le hosana dia milaza voambolana ara-pivavahana, milaza voambolana fampiasa ao anatin'ny fivavahana, ary dia velom-pelonana an' Jesosy ireto fariseo reto. Satria toy ny niendanja teo anaty, tsy toy ny fa zay mihitsy, niendanja teo anatrehan'ny vahoaka, teo anatrehan'ireo mponina atao Jerosalema manontolo, ny fariseo, ny mpanoran-dalàna, ireto olona manam-pahaizany reto de nialina an' Jesosy. Tsy vitany hoe natahotra no very tompontsoa ihany izy satria nazeran' Jesosy ny tao amin'ny tempoly, fa zao tena nialina an' Jesosy ary tsy vitany. Ny fialonana de nanjary natonga fahakalana ary natonga mihitsy ara fikasana ny hamono an' Jesosy. Manimba ny fialonana, fantatsika rehetra, manimba ny fialonana, ary izay ny fantoka nampidirin'ny devoly tao anatin' reto
reto olona voalaza anarana reto ry Jodasy na ry fariseo sy ny mpiradarana isan-karazany. Ny fialonana an Jesosy. Ny antony dia satria koa hitatsika miteny filazantsara manao hoe Jesosy dia nitori-teny tamin'ny fahefana, nohenoiny ny olona, nikeny ny olona teny. Tsy hoe noho ny fahagagana nataon'i Jesosy ihany no nahatonga ny olona nanaraka azy, fa noho ny fahatsapany olona fa manana fahefana izy, izay tsy hitan'ny olona teo amin'reto mpitondra fivavahana Jiosy reto. Hany ka ny fofony ain'i Jesosy. Le avako manimba ny fialonana. Fialonana, ny fahakalana de mitondra makany amin'ny fahafatesana. Mitondra makany amin'ny fahalitoana, faharatsiana isan-karazany. Fa ny faharoa lehibe zay nahatonga ireto olona ireto koa zay nikendry ny hafaty an'i Jesosy de nitahotra. Nitahotra. Teo aloha zany lay antsoantson'ny vahoaka fo niakatra Jesosy niakatra any Jerosalema, niseho amin'ny mahampanjaka azy, niseho masoandro mihitsy zany azo ilazana azy, hitapoko hitam-pirenena ny mahampanjaka azy, niseho an'izany Jesosy. Raha tsorina dia karazana opération coup de poing, zany hoe tena naseho an' Jesosy mihitsy ny mahampanjaka azy, ny manam-pahefana azy, ka dia niororo Jerosalema ray vohatra. Ary de natahotra ireto manodidina azy. Natahotra Jesosy zany efa nivonina, efa nahafantatra, efa tonga ny fotoako fiteniny zany eo amin'izao. Ary dia niororo ny olona, isan'izany ny fariseo sy reto mpanaratara. Natahotra izy. Natahotra inona izy? Natahotra ny fahefana ho very. Natahotra ny fahefana ho very. Fa natahotra ny romanina izy. Natahotra ny romanina izy. Satria tonga lay mpanjaka, lay tena mpanjaka, mazava ho azy, teny vahoaka ny antsanso manao hoe hosana ho an'ny zanaky Davida. Herôda amin'ny fotoana io mpanjaka, Herôda tsy zanaky Davida. Herôda naka fahefana hatramin'ny andron'ny Makabeo, no efa naka fahefana ny razamben'i Herôda, fa tsy taranaky Davida mihitsy no nitondra. Satria tsy taranaky Davida ny nitondra de zay mahatonga ny olona mieritreritra hoe zay mahatonga antsika mahantra velona ohatran'io, zay mahatonga antsika re olona tamin'ny fotoan'andro, satria ry Herôda tsy olona tsy taranaky Davida, zany hoe tsy ao anatin'lay fikasan'Andriamanitra, ka de mahatonga ny hoe tonga zanatany romanina ka dia tsy tia miandry an'ilay zanaky Davida zany ny olona. Io kosa Jesosy avy amin'ny taranaky Davida de niantsoantso ny olona hoe iny le mpanjaka, iny le tena izy. Noho zany de natahotra ny mpitondra vavahana, reo mpisorona, satria mpisorona dia niandany tamin'ny Herôda, niandany tamin'ny fanjakana romanina, de natahotra ny ho pitehan'ny fanjakana romanina etontsika, horavany ny fanjakana romanina etontsika, horavany ny fivavahana, horavany ny tempoly, samborony daholo tsika mianakavy de zao horavany firenena. Zay mahatonga le teny any mpisorona be ny amin'izao manao hoe tsy aleonareo ve mahita olona anankiray maty de avitra ny firenena manontolo. Ary dia izay toe-tsaina tahotra izay. Ny devoly any dia mahatonga tahotra. Mahatonga tahotra ao anatin'ny olona. Ny devoly de mahatonga, tsy hoe mahatonga fialonana ihany, fa mahatonga tahotra, mahatonga oro, mahatonga tsy fahatokisa tena ao anatin'ny olona. Ary rehefa manjaka ny tahotra de manjary mitondra ho any amin'ny famonoana mihitsy any. Rehefa misy olona atahorana, rehefa misy olona atahorana hoe hisongadina na hihoatra ny tena de manjary lasa matahotra ary de mikasa hamono arak'izay hita eto amin'ity andinitsotra masina ity. Rehavako malala zao fotoana nerin'andro masina izao de fotoanan'ny fandinitena. Sotra masina ndray maka ny teny Paoly manao hoe tandreminareo tsara, aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Rehefa be loatra ny fialonana, rehefa be loatra ny fitiavan-tena, be loatra ny tahotra, be loatra ny fiarovana tombontsoa de zao manjary manome toerana ny devoly. Ny filaza lihitra am-pamaranana manao hoe tamin'ny fotoana firavoravoana fihinanana ny Paska de zao tonga ny olona sy ny mpanorandalana nitady hamono an'i Jesosy. Inona ary ny hafatra ato anatin'izay fanazavana ny soratra masina izay? Zavatra telo lehibe indrindra. Ny tsy tokony ho adinointsika. De izao Jesosy
de mpitondra fifaliana. Jesosy mpitondra fifaliana. Marina fa niteny Jesosy hoe ho fitsarana na hatongavako zany hanavaka ny tsara sy ny ratsy. Fa izao ny zava-dehibe am' Jesosy de zao fifaliana. Tamin'ny andro firavoravoana niakaran'i Jesosy, tamin'ny fotoanany Paska niakaran'i Jesosy. Jesosy mpitondra fifaliana. Mahamaika an' Jesosy dia ny hafaly atsika. Tsorontsika tsara raha ny tantara Jesosy momba n'ilay fanaovana Luka 10:10 momba ilay zanak'Adala. Rehefa nibebaka ilay zanak'Adala, niverina tao amy rainy ilay zanak'Adala, de nifaly ny fianakaviana manontolo. Zay sary zay ny tiany tompo takaritsika am'izao herinandro masina izao hoe Jesosy mitondra fifaliana. Marina fa Jesosy mifanena amy fibebahantsika, itsika mibebaka mifanojo am' Jesosy de mitondra fifaliana. Fa zava-dehibe ny fahatserovanao fa ny Andriamanitrao, Andriamanitra ny fifaliana. Tsy tokony ny filazantsaraky ny Luka ho de zay mihitsy. Filazantsaraky ny Luka dia filazantsara ny fifaliana. Jesosy tantarain'ny Luka je Jesosy mitondra fifaliana. Tsarontsika tsara ny fitantaran'ny Luka ny krismasy fa fifaliana. Nahita ny faly reo mpiandry faly, ny olona rehetra nanodidina faly reo anjely any amin'ny krismasy, ary na eto ny vanim-potoanan'ny Paska hiatrehany Jesosy ny fahafatesana zao mbola firavoravoana, andro firavoravoana. Fiavako malala ny Andriamanitrao, Andriamanitra ny fifaliana. Andriamanitra tsy mpitondra fifiarontanaina, Andriamanitra tsy mpitondra tsy mampiorooro, tsy mitondra tahotra, fa Andriamanitra mitondra fifaliana satria famindram-po, satria mpamela heloka. Fa faharoa zay aseho antediny Sotramasina ity zay ao anatin' zay famoasana nify Sotramasina resahantsika izao dia Jesosy zay tantarainy eto de zao Jesosy koa zay mpamonjy. Niakatra nakany Jerosalema Jesosy amonjy. Amonjy antsika tao anatin'izany fialonana, tao anatin'izany vahohony fahotana, vahohony fahakalana satria ny tsy tokony atinoana dia tsy hoe ny mpanoran-dalàna sy ny mpisorona no akareo ngenina nomborao tamin'ny hazo fijaliana, fa isika koa ny avako malala de mety ho mpanoran-dalàna, isika koa sanatria de mety ho fariseo, isika koa sanatria de mety ho mpisorona zay voalaza eto. Rehefa tsy mandray an' Jesosy ho mpitondra fiainana, tonga nge Jesosy fa tsy noraisiny rehetra olona rehetra lay fiovana tiany Jesosy. Niakatra tany Jerosalema nge Jesosy tamy vanim-potoanan'ny Paska, te hanova lay fiarahamonina voafatotra hanjary ho fiarahamonina afaka, te hamonjy le fiarahamonina feno fahantrana ara-panahy, hanana fiainana, fa tsy nandray zany manodidina azy fa namono azy indray. Le avako izao Jesosy tsarotsika manokana am'izao herinandro masina izao dia aza tanona fa mpamonjy izy. Hatrany amin'ny nahaterahany de efa niteny ny anjely manao hoe fa mpamonjy niteraka ho anareo anio. Ary amin'izao vanim-potoanan'ny herinandro masina izao de tsarovy fa mpamonjy koa no efa nomenanao, mpamonjy tonga am'kery, mpamonjy tonga tambonahitra, mpamonjy tonga hamonjy anao tao amin'ny hazo fijaliana, nanaiky ho faty tao amin'ny hazo fijaliana, mpamonjy zay nana fahafenona nefa nanaiky nana foana tena teo amin'ny hazo fijaliana. Zay le Jesosy mamonjy anao amin'ny sarotra, mamonjy anao amin'ny aretina, mamonjy anao amin'ny tebiteby, mamonjy anao amin'ny tahotra. Fa ny fahatelo sady faran'izay asehony ty andiny Sotramasina ty de zao Jesosy koa mpandresy, Jesosy mpandresy. Tsy hoe akory atolotry eo an-tanany mpanoty Jesosy de resy tsia. Jesosy na inona fihetsiky Satana, na inona fihetsiky ny mpisorona sy ny mpanoran-dalàna de zao Jesosy ny tompon'ny tantara, Andriamanitra ny tompon'ny tantara. Tsy votsitra eo ampelantanan'Andriamanitra akory ny tantaran'i Jesosy. Na inona fahotan'ny olombelona, na inona faharatsian'ny olombelona, Andriamanitra ihany ny tompon'ny tantara. Tsy votsitra eo ampelantanan'Andriamanitra akory ka avelan'Andriamanitra ho tantan'ny fahotana ny fiainan'ny olombelona, sanatria tsy votsitra eo ampelantanan'Andriamanitra miazona ny tantaran'Andriamanitra. Ary tak'izany amin'ny tantaram-piainanao, marina fa malota, marina fa tsy tanteraka, fa mide miverena amin'Andriamanitra, fa tsy manary Andriamanitra, tsy manary Andriamanitra, tsy votsitra akory
fa eo mandraka ry teneny Isaiah amin'Andriamanitra ka manao hoe tsy vonoina akory ny lahin-jiro manetona, tsy tapahana ny volo taratorotoro. Dia izay lay Andriamanitra Andriamanitra mitondra ny tantaranao amin'ny fiainana. Andriamanitra no mitondra ny tantaram-piainantsika satria hoy ny Tompo ao amin'ny Isaia, rehefa nofidiako de tsy mba nariko. Ny Andriamanitra miazona anao, tsy manary anao. Fantatr'Andriamanitra mampanotana zao tontolo zao. Zay no antony amin'izany nanirahany an'i Jesosy mba hamonjy zao tontolo zao, hamonjy antsika. Noho izany de matoky fa Andriamanitra azo ianterana, fa miverena aminy, mibeba, manatona azy, havaozy ny fanoloran-tena amin'ny alalan'ny finoana ny fanahy masina, fandraisana ny Kristy, fa Andriamanitra no mitondra ny tantara. Andriamanitra tsika tsy Andriamanitra resy, fa Andriamanitra mpandresy ary mandresy ho an'ny fiainantsika. Mivavaka isika. Tompo am'zao zay ny soratra masina izay mampianatra anay, manaitra anay ahatsiaro fa ny Andriamanitra tia anay, ny Andriamanitra eo akaikinay, Andriamanitra fiainana, mitondra fifaliana, Andriamanitra izay mamonjy anay. Sao Tompo am'zay herinandro masina izao fa mamangy anay ianao, mampahery anay ianao, dia mametraka ny fiainanay eo am-pelatananao, havaozy ny fonay toetra mandrakariva. Isoraty anatinay ny tahotra, ny tebiteby, fa tao am'izay hibebaka, hifona, hitodika aminao Andriamanitra, zay fandresena sy fiainana. Tay ny tontolo andronay io Tompo, ho tontolo andro iarahanay aminao, hiavaozanay isan'andro, hanomponay anao, hifalianay, hiraviravonay amin'ny fahasaranao, fa ao aminao no misy ny fiainana. Dia aoka Tompo, hojerenao ny tanindrazanay, hojerenao ny famindramponao, hojerenao amin'ny fahasoavanao, de tay Tompo ny malagasy rehetra, ny isa-tokantrano, isam-batan'olona, de ireo mpitondra isan'ambara tonga rehetra, paherezo Tompo, ireo manana olana, ireo manana ady am-panara ho tsy salama, jerevo amin'ny famindramponao amin'izao herinandro masina izao, fa ho anay nahafatesanao, misaotra Jesoa. Amen.